Epistily nosoratan'i Paoly ho an'i Filemona. Paoly, mpifatotra an'i Kristy Jesosy, ary Timoty, rahalahiny, mamangy an'i Filemona, izay malalanay sy mpiara-miasa aminay, ary mamangy an'i Apia, anabavinay, sy Arkipo, miaramila namantsika, ary ny fiangonana ao an-tranonao. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Misaotra an'Andriamanitro mandrakariva aho raha mahatsiaro anao amin'ny fivavahako, satria reko ny fitiavanao sy ny finoana izay anananao ho an'i Jesosy Tompo sy ho an'ny olona masina rehetra. Mba hiasa mafy ho an'i Kristy ny fiombonana avy amin'ny finoanao, amin'ny fahalalana tsara ny zavatra rehetra izay ao anatinareo. Fananana fifaliana sy fiononana amin'ny fitiavanao aho, satria efa novelombelominao ny fon'ny olona masina, ry rahalahy. Koa na dia manana fahasahiana be ao amin'i Kristy handidy anao amin'izay mendrika aza aho, nefa noho ny fitiavana, izaho Paoly, izay efa anti-panahy sady mpifatotra an'i Kristy Jesosy koa ankehitriny, dia miangavy aminao. Eny, miangavy aminao aho, ny amin'ny zanako, izay naterako teto amin'ny fifatorako, dia Onesimosy. Ilay tsy nahasoa anao fahiny nefa ankehitriny mahasoa antsika, dia ianao sy izaho, izay nampodiako indray, dia ilay sombin'ny aiko, Saiky nohazoniko taty amiko izy hanompo ahy hisolo anao teto amin'ny fifatorako noho ny filazantsara. Nefa raha tsy nahalala izay hevitrao aloha aho dia tsy ta hanao na inona na inona mba tsy ho toa ny amin'ny fanerena ny soa ataonao fa amin'ny sitrapo. Fa izany angaha no nialany vetivety, dia ny mba hanananao azy mandrakizay. Tsy toy ny andevo intsony anefa, fa efa mihoatra noho ny andevo, dia rahalahy malala, indrindra fa ho ahy, mainka fa ho anao, na amin'ny nofo na amin'ny Tompo. Koa raha ataonao ho namanao aho, dia raiso toa ahy izy. Nefa raha nanao izay tsy marina taminao izy, na mitrosa, dia ataovy ho ahy izany. Izaho, Paoly, no manoratra izany amin'ny tanako, izao no handoa izany. Nefa tsy lazaiko aminao fa mitrosa ny tenanao amiko aza ianao. Eny, ry rahalahy, aoka hanana fifaliana avy aminao ao amin'ny Tompo aho. Velombelomy ny foko ao amin'i Kristy. Noho ny fahatokiako fa hanaiky ianao no anoratako aminao, ka fantatro fa hanao mihoatra noho izay lazaiko aza ianao. Ary izao koa, mba hanamboary trano hitoerako aho, fa manantena aho fa homena anareo noho ny vavaka ataonareo. Manao veloma anao Epafra, mpifatotra namako ao amin'i Kristy Jesosy, sy Marka, sy Aristarko, sy Demasy ary Lioka, mpiara-miasa amiko. Ho amin'ny fanahinareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amena.